Kolo FM manolotra ho anao Tany Ambondrombe, tantara nosoratan'i Axiel sy Aloka Tefson. Ho lalaovin'i Rakoto, Faly sy Naiz. Miaraka amin'i Sarah Niravo. Mandray feo, Feno Hasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Fizarana faharoa. Andro voalohany. Tena tafahantona ety ambony hazo aho marina fa voasaringotry ny sampan-kazo ny tadin'ny kitapo ato an-damosiko. Hay, marary sy mangirifiry be koa ny sandriko. Tena voarangotra ilay rantsan-kazo teo. Kay, inona re ny ataoko fa hihantona ohatr'izao foana eto aho ve? Mikotro-baratra koa ity mahatsiravina. Ary ohatran'ny mipika mitady ho tapaka anie izany sampan-kazo iantonako izany e. Ohatray, tena tapaka izy izany ary nianjera marina. Hay! Tena nianjera ity indray aho. Saingy soa ihany fa ny kitapo tato an-damosiko no voalafika. Inona izany malemilemy nianjerako izany? Andraso hoe tsapaiko. Oay! Tena fatin'olona marina! Sady faty telo be izao. Mahatahotra aho. Fa fatin'iza izany ireto nianjerako tato ireto? Hum! Maimbo izany an! Ary aza vanina koa iny mihevaheva manatona aty iny. Fa na maty mandehandeha amin'ny alina ve reto manatona aty amiko reto e? Zavatra inona ary ity mazava be ity? Mahatahotra izany. Arovy re Andriamanitra ô! Arovy aho. Zoly a! Zoly! Oay! Fano marina! Neveriko fa zavatra hafa ianao ry Fano a! Hay ny tsilo amin'ny torche. Ahoana? Tsy maninona ve aloha ndry e? Tsy dia maninona fa. Oadray! Fa, fa toa fatin'olona kely ireto akaikinay ireto. Fa ahoana izao e? Sady efa maimbo be nge izy izany e! Tsy haiko fa tena tafahantona teny ambony sampan-kazo aho rehefa nivarina tato anatin'ity hantsana ity. Kinanjo tapaka ilay sampan-kazo ary ireto fatin'olona ireto no nitaty ahy nianjera avy eny. Hay ve e! Hein, ka reko tsara aloha nge fa tapahan'le sampan-kazo sy ny fianjeran-dry teo e! Dia zay no nahatonga nanatona aty io. Za indray raiki-tahotra raha nahita ny hazavan'iny torche entinao iny. Neheveriko hoe fa nahamaty mandehandeha amin'ny alina. Fa fatin'iza aloha reto amin'ny tany reto e? Andraso hoe ho tsiloviko ny tarehiny e! Zay marina. Ary fatin-dehilahy daholo izy izany an! Sady efa samy tsy misy maso intsony ange ilay izy ry Fano e! Andraso e! Ty iray ity zao tsy misy lela tsony de ty ndray efa niala ny ila tanany ary ty kosa tsy misy orona sy vava tsony fa mirakiraky be sisa hita eny amin'ny tarehiny. Mampatahotra sady maharikoriko be mijery an'ireto fa ndao hiala eto ka. Sady maimbo mila tsy ho zakako ny fofon'izy izany. Reto roa mipotsaka tsinay reto angamba zao no nenjairan-dry avy teny ambony hazo teto raha ny fahafantarako azy ko. Aa, tena ndao ry Fano andeha fa aza mijanona eo a! Aa, andraso aloha savaiko vetivety ny paosin-dry zalahy reto dia mipatsika avy eo akia. Haingana ary fa manomboka mipitipitika koa nge le orana e! Sady ohatran'ny mampatahotra izany eto amin'ity toerana ity izany ka. Vetivetika fotsiny e! Zaika a! Hum! Ary karatra maha mpianatry ny oniversite nge reto hitako reto ry Zoly e! Sao dia fatin'izy telo lahy le hoe nanjavona niaraka tamin'i Rasata Raindry ary reto ko! Eny tokoa ah! Dia aiza ary izany no misy an'i Papa? Sa sanatria ve dia ho very faty? Asa aloha fa mbola nisy telefaonina roa koa nge reto hitako tao am-paosin-dry zalahy reto e! Ah, rehefa avy eo ianao mandinika an'ireny fa ndao hiala eto dia eto ka! Ok ary e! Aleo koa mikisaka eto amin'izay dia mitady toerana hilasiantsika. Dia aiza ny alehantsika? Ny orana koa ity mipitipitika be nefa tsy mety ny mialoka ambody hazo amin'izao andro mikotroka izao ko! Sao dia latsaham-potaka eo? Humm, etsy aloha etsy vitsivitsy azo dia hamelatra an'ilay tanty kely iray aty anaty kitapoko ity tsika e! Ny iray moa efa any amin'ny Lex any ko! Hay tokoa moa samy mitondra lay nareo e! Ary mba aiza izany izao Lex sy Tina? Mitady ahy koa ve izao ry zareo? Ka za rery nge no naka aty nitady an-dry fa ry zareo nanohy ny diany any an-tampon-tendrombohitra hatrany ry Zoly e! Raha Tina aloha tsy omeko tsiny fa vehivavy e! Fa ny mahagaga ahy dia ianao indray ve no tonga nitady ahy fa tsy Lex? Iny vao nianjera sy nivarina avy tany iny ange ndry dia. Lagy be tamiko Ralex e. Ny fanairako an-dry ihany mantsy hono no nampibolisatra sy nampianjera an-dry taty iny. Dia noteren'i Ledala hitady an-dry fa raha tsy izany hono dia atosiny hivarina aty ihany koa ny Tinah sady noraisiny tamin'ny vozon'akanjony ilay zanako mihitsy. Andray! Izany ve no mba nataony? Nefa tokony ho izy aza manolo-tena mitady anà raha tena misy ny fitiavany anà. Hum. Tiako ho fantatr'i Ndry kosa anefa ry Zoly a, fa tsy ny fahatahorako ny hanosehan'i Ralex an'i Tinah no nanesika ahy hitady an-dry. Fa noho ny inona ry Fano? Ka noho ny fitiavako an-dry akia. Ohatry, fa mbola tsy matory foana angaha ndry no mivadibadika sy mikohaka fotsiny an? Aiza moa no ahitako tory amin'ny fieritreretana izay hiafaran'i Zoly sy Fano any ry Lex a? Ity toerana ity koa tena mampatahotra sy hafahafa be izany. Hum, ka mba tafasitrika ato anaty lay ihany aza tsika ity ko. Sady ohatran'ny tsy nahavanona akory ange ilay orana teo fa zara fa nisy herika kely fotsiny e. Efa tsy andriko mihitsy aloha ny nidirana tato anaty lay tato e. Tena natahotra be mihitsy aho tao ivelany tao. Hum, na za koa aza natahotra ihany fa tena hafahafa marina aty a. Ary izany angamba no maha fonenan'ny maty azoko. Aza miteny an'izany ianao fa vao mainka mampihorohoro ny hodi-dohako ka. Nefa ny sofiko ve maninona indray fa ohatran'ny mandre olona miresaka anie izaho izany e. Sao dia mba fanjory tokoa kosa ny rendria a? Tsy ry zareo mihitsy fa feo an'olona maro be izany ve dia tianao e? Henoy tsara ange e. Oay, toa feon'olona maro be tokoa izany. Fa feo avy aiza ary izany e? Sady toa misy mimeme sy mikakakaka mihitsy. Dia misy olon-kafa ankoatra antsika ve izany aty? Amin'ny firy izao ny famantaranandronao? Amin'ny 10 ora alina izao. Olona iza moa no aty amin'izao ora izao e? An? Ilay omby mitrena mampatahotra be efa nijanona. Dia izany feon'olona izany indray no nandimby azy. Olona aiza loatra ary izany mitabataba izany e? An? Sa feon'olona any anaty tanàna manodidina an'ity tendrombohitra ity kosa no manako aty e? Hum, ohatran'ny tsy mampino ahy aloha izany e. 4 na 5 kilometatra miala an'ity tendrombohitra ity nge vao misy tanàna e. Dia ahoana koa no hahatonga ny feon'olona aty? Hum. Dia mahagaga sy mitahiry mistery marina ity toerana ity ka. Za angamba tsy hahita tory intsony mihitsy ary tsy ho sahy hanakipy ny masoko raha izao no mitohy. Hum, izay kosa fa nangina ka. Tsisy feon'olona intsony. Izay manaraka eo indray aloha no asa e. Eny tokoa. Toa mangina tsy misy mitabataba intsony fa milamina be tampoka teo. Hum, ka mba mety hahita tory ihany tsika raha milamina ohatr'izao ko. Fa za aloha izany ohatry ny miporitra be ty pipiko. Soa ihany aloha aho fa efa nanao tamin'ilay pot kelinay sy Zoly e. Sady mba misy sarony hafa kely ilay izy. Hum, dia tsy maintsy hivoaka any ivelany izany hitondra tavoahangy plastika fa tsy azo anaovana maloto ange ity e. Maninona anefa ry Lex raha miavy kely dia miandry ny andro maraina? Hum. Sa tsy matahotra hivoaka any ivelany any ianao? Tena tsisy fika fa tena poritra be ary Tinah, marina e! Asa anao fa raha za aloha dia tsy mba sahy hivoaka any ivelany any e! Sa tsy blema rangahy fa efa milamina izao a! Hum. Aleo aloha hivoaka kely vetivety mihitsy ka! Mandana raha sahy ianao e! Hum, za kosa aloha dia tsy handeha lavitra fa eto akaiky eto ihany e! Ha, be rivotra koa izany nefa tsy mahagaga aloha fa tapi-tendrombohitra ny aty e! Eh, ohatray, fa aloka inona koa le mainty be niserana teo? Ah, tena nisy aloka mainty mihitsy teo ka. Oay, mbola nandalo fanindroany indray le izy. Ah, tena tsy lasa ity fa aleo miverina miditra any anaty ilay haingana na dia mbola tsy vita tsara aza ilay nataoko teo ka. Dry, mba vetivety koa ianao izany. Ah, tena tsy lasa e. Tena naleoko niditra. Aleoko niditra raima mihitsy aloha. Fa nisy inona indray tao ivelany tao? Tsy haiko fa raha mbola variana tsara nanao ny nataoko iny aho dia nisy aloka mainty be nandalo indroa teo anatrehako ange ry Tinah a. Aloka mainty be? Eny hoa. Inona koa izany? Hum, tsy arako fa ohatran'ny tsangan'olona mainty be ilay izy e. Ny andro koa moa maizina. Tena nanakaiky ahy mihitsy ange ilay izy teo e. Angatra mandehandeha ve izany sa inona e? Ary raha miditra ato anaty lay ato dia ahoana? Aa, aleoko misalobona fa tsy te hahita an'izany aho ka. Ela ny ela ka tafatory aty akelakela tendrombohitra Ambondromena izy ialahy Rafano. Hum. Soa ihany aloha fa nitondra lay hatoriana fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny. Andraso ary papa. Andraso aho fa aza ilaozana hoa. Manoro ny tiany ange Zoly izany e. Ho tairiko ve? Papa hoa, aza mandeha mafy hoa ianao fa andraso aho e. Papa hoa, papa. Zoly a! Zoly! Manofy ratsy indray nge ndry izany e! Indroa izao ndry no nanofy miteny. Hay, nanofy an'i Papa ry Fano a! Ndry, ary nahoana no tafatory eto an-tsandrinao sady ny tanako eto an-tratranao? Afa-baraka aho marina. Afa-baraka ahoana moa ndry fa maninona moa tsika izao? Fa ahoana nahatonga naniondana ny sandrinao ary nametraka ny tanako eto an-tratranao? Hum. Dia tena tsy tsaroan-dry mihitsy ve? Tena marina raha mba tsaroako ry Fano a! Vao nahavita an'ity tranolay ity tsika dia rendriky ny torimaso ndry. Za kosa tsy mba nahita tory mihitsy fa ohatran'ny misy zavatra mandehandeha foana any ivelany any. Ary nony niato tsy nisy reko intsony dia nidelira sy nanonofy ratsy ndry. Aoka fa tsaroako. Nanonofy nahita olona ratsy endrika be mampatahotra be izany aho nifanena tamintsika. Dia natahotra mafy aho ary niantsoantso namikitra mafy taminao. Hum. Dia niantsoantso mafy tokoa ndry ary namerimberina hoe matahotra ary Fano a. Sady namihana ny vatako ndry. Nanaitra ndry moa ka ary ohatran'ny taitra ndry sady niteny hoe mba avelao aloha hatory eto an-tsandrinao eto fa matahotra. Marina tokoa izany. Fa papa indray mantsy no azoko nofy farany teoko. Miala tsiny ary Fano fa tena natahotra tokoa aho tamin'ilay nofy ratsiko voalohany dia namehana anao tsy fidiny dia lasa niondana ny sandrinao aho. Inona moa no tsy ndry amin'izany e? Ka olo tiantiana ange ianao e! Dia za koa an Lex. Raha i Tiana aloha dia efa nigôziko fa tsy reveko intsony. Ary Lex koa nefa nanome fahafahana hambabo ny fon-dry raha hoe mahazaka an-dry hono e! Azafady ry Fano fa tsy mety amiko izany an! Rehefa i Lex nenahy no ekeko an, dia tsy afaka hamadika ny fitiavanay aho. Ary za sy Tiana mifampitondra ohatran'ny mpirahavavy mihitsy koa ka tsy afaka ny ho rafivaviny an! Zoly a! Za anie ka ohatray! Fa akoholahy maneno ahoana koa izany e? Eny tokoa! Za indray izao ilay izy fa maneno. Ohatran'ny any an-tampon-tendrombohitra any ange ny fahenoako azy izany e! Mba mahagaga koa izany, toy ny hoe misy tanàna ao an-tampon-tendrombohitra ao. Ary mba mahare izany. Ary mba mahare an'izany koa ary ve izao Tiana sy Lex any ambony any e? Asa aloha fa nahare ombin'ny trena foana ange za alina e! Ndry moa natory ka tsy nahare. Izany ve? Tena be mistery marina ity tendrombohitra Ambondrombe ity ka! Fa ny firy aloha izao ry Fano? Andraso e! Oay! Amin'ny 3:30 maraina. Hay, kely sisa izany dia marainako. Andraso hoe arangaraniko eto amin'ity varavaran'ilay eto ity raha mazava ratsy ny andro ao ivelany ao. Ii, andro inona koa no mazava amin'izao sady ry Zoly a? Ah, tena mbola maizina be tokoa ka efa voatery miandry izany tsika ko. Fa inona anefa no mahamaika an-dry e? Ka hikaroka an'i Papa any an-tampon'Ambondrombe ry Fano a! Izany ange ny anton-diantsika aty e! Kolo FM nanolotra ho anao. Tany Ambondrombe. Tantara nosoratan'i Axel sy Aloka Tifson. Nolalaovin'i Rakoto, Faly, Sinez. Niaraka tamin'i Sarah, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad. Fizarana faharoa.